300 millions d'euros tompoko lasy tompoko vavy 300 millions d'euros fanatosany tsy niraisany satria nahoana ojerevantsika zay ireo avy eo akoatra ihany koa ny baolina kitrany vehivavy euro féminin miaraka isika miaraka bet 261 atao anatin'ity fandarana ity aza mialatra amin'ny farany ary arabaina daholo zany isika rehetrarehetra tratran'ity zoma ity zoma androany mino fa nafinaritra antsika rehetrarehetra zany tontolo andron'ny zoma zany ny 450 tamin'ny omaly no isataratsika ny fandarana tahaka ny mahazatra dao ary arahana avy hatrany araky amby folo valo amby telopolo sivy amby telopolo efapolo reo no voasarika atao anatin'ny 450 tamin'ny fitoro ariva tamin'ny omaly 535 ndray roa amby folo enina amby folo valo amby folo dimy amby roapolo tetina mahery ny 84 millions 94 320 tutona miandratsika ho an'izay mahavaky ny 535 androany ny 450 kosa dia roapolo tapitrisa ariary zay tianao hoe mitovy ihany io samy roa arivo na nitare marika efatra na nitare marika dimy fa ny zavatra omenanareo dia ny hoe raha hitanareo ilay tare marika na efatra na telo na roa dia efa mahazo vola ianareo sambatra izy mahazo sambatra ery nafotaka be tsisy ohatry zany ny resaka azakazaovaly tamin'ny omaly satria fiti-pirenena frantsay dia 4,2 milliards be zao ariary no nozaraina irisy mantsy tsisy nahitany ordre enquête plus isika misy nahita ihany zany fa zanajanakely tsy dia manahoana tsy dia manova fiainana be loatra akory ka zao hoe nomaly igny fandendray ny rampitso ny banjina rampitso sabotsy mbola manana totona ho atsika ho zaraina ny atao amin'ny PMU-bet iaraka isika Oingen yadny amboarany Porte de Sèvres. Eo ambony atelier mirefi 10 valonjato sy roa arivo metatra enina amby folo ireo mpiazakazaka amin'izany fotoana izany ary aokavino ahitantsika ny fefy raha any anatin'ny tranokala ianareo dia réunion 1 course 3 et base amin'izany fotoana izany dia ny 9 Francouvry 14 Madame Allée d'Erzoir everina ho tsara vitana kosa ny 3 Mathieu Abrivard 1 Martins sy ny 5 Lagadoc retroke reto dia mety ahitona surprise be nitsy 7 Jean-François Séné 6 David Thomas ny 8 Cédric Terry ny anatin'ny larana farany kosa no ny vokadalotsy dia nahafapo teo alohany mety ahitana ny jockey 2 Julien Raffestin 11 Antoine Triolet Arny 12 Eric Raffin manana favorité sika dia ny 16 Alexandre Abrivard 9 Francouvry Arny 15 BKR et le bélé numéro 4 no nahazo ny coup de cœur atsika ndao ary iara-mina ndray iza no mety ho dimy tonga voalohany mitely ihany aloha no mety azona iantoka dia omenenareo ny 16 Alexandre Abrivard ny 9 Francouvry ary ny 10 sambatra izy mahazo sambatra ery ampetraka amin'ny fantaniana hoe raha ianareo teo amin'ny toerany Cristiano Ronaldo no raisinareo hoe ny 300 millions d'euros ao anatin'ny taona anankiray niraisinareo hoe zany sa natosikareo iarainy manko rehefa nandodona tao amin'ny Bayern dia tsy nivoiny Oliver Kahn nakany amin'ny PSG tsy nanaiky ihany koa i Kailifi rehefa nakany amin'ny Chelsea dia nilavy ny Thomas Tuchel sy ny ekipany Chelsea fantany mipetraka waizy izy ny mpanazatra Erik ten Hag hatreto dia izay miteny hoe mbola manana plan na drafitra ho an'ny Cristiano Ronaldo ary mbola hivenao anatin'ny ekipa izy na dia tsy manao tournée izy ary amin'izao fotoana izao na metolotra na offre azy ry zareo Arabie Saoudite club anankiray izay ameny io lela vola io 275 millions d'euros miampy ny bonus tafiakatra hatramin'ny 300 millions d'euros tsy andraisandranamana nefa izany ny club lehibe nefany efa mandaa tsy andray azy tsony amin'ity taona ity izy no afaka ilalao farany alohan'ny andraisan'ny retraiteny mba te hamarana nyzany carrière professionnelle zany izy amin'ny alalan'ny Ligue des Champions irisy mantsy fa ny club misy azy tsy afaka ilalao Ligue des Champions fa ny Europa League mandondona ny tenany araka zany mitady fika rehetrarehetra mba ahafana milalao ny Ligue des Champions io endratsika zany hoe anahoana ny vokatra akaiky ho an'ity mpilalao malaza ity avy hatrany antsika dia anaraka indray reo lalao mety alina rampitso les yeux au tableau Danemark sa Espagne izay manokana makany Espagne Ulsan Hyundai ifanandrina amin'ny Suwon Samsung Blue Wings makany Ulsan Hyundai sika amin'izay fotoana izay raha samy tavaboaka Espagne sy Ulsan Hyundai dia manana cote 1.75 isika rehetrarehetra raha vona ilalao iaraka aminay ianareo dia midira anatin'ny tranokala
ary ianao ahoana no mety ho fihetsem-ponao nomana no lasa mpandresy miaraka amin'ny Africa Millions ilay loto panafricain vaovao atolotry bet 261 510 millions d'ariary amin'izao fotoana izao nitokona miandry atsika ho an'ny Africa Millions izay mahita ny marika 10 monja dia mahazo an'io 510 millions d'ariary io ho amin'ny Africa Millions isaky ny alatsinainy alarobia sabotsy intelo isan-kerinandro ihany no misy n'izany chance be ahafahanareo mba mahazo vola izany dia anjaranareo manao programme ny loto bet moa ny 450 535 misy hatrany isanandro amin'izao fotoana izao dia efa miakatra tsamitsahatra ny 535 doara navetrany ary mivoaka dalao tamin'ity an'io zoma ity atomboka atsika tamin'ny 450 tamin'ny raika amby folo ora maraina 1 28 3 50 raha vao tsapaka tamin'ny ray ora kosa 16 34 15 35 tafiakatra tao anatin'ny vata fisariany 450 tamin'ny telo 9 37 21 22 areo voatsapaka tamin'ny dimy ora 18 47 49 22 noho ny fahatereny fotoana dia rapitsy vo afaka omenanareo ny valany 450 tamin'ny fitora ariva 5 ny 535 kosa an'io tamin'ny dimy ora latsaka fivavany deny 12 33 15 6 4 fanamariana kely tsara ho fantatra indrindra ho atsika rehetrarehetra mpilalao anatin'ny tranokalana eny amin'ny toeram-panjarany bet 261 misy ireo karazana match amical na pré-saison zany hoe fanomanana ny top lalaovana manaraka ka ireny match amical reny tahaka ny andehanan'ny Manchester United any Japon tahaka ny nataony zareo FC Barcelone ihany koa izay naka ekipa hafa mihitsy nanaovana match amical ireny dia natao mba anazara-tena sy homanana fotsiny ao anaty rassemblement saingy misy zavatra miova kely rehefa milalao isika mahazatra teo aloha dia ny hoe misy mi-temps anankiroa première mi-temps sy deuxième mi-temps fa ireto match amical na pré-saison mariako tsara tsy tafiditra ny euro le match national rehetra tsy tafiditra fa ireto pré-saison reto ihany no voakasika ity zavatra ho resako ity matetika dia misy fiovany kely arakaraka ny fifampiresan'ny eo amin'ny mpanazatra ny ekipa rotota izay miteny hoe ho ataontsika 30 minitra mizara telo ihany vele izy manome 90 minitra ireo saingy 30 minitra mizara telo ka ny 30 minitra voalohany no tena ho lalaovany sa 10 minitra ilay izy fa ho zarany imbalo zareo no mahita anazy ao izay mety amin'izareo ka isika nefa nefa zatra n'le hoe milalao dia ny hatramin'ny 90 minitra no fantatsika ho an'ireo match amical ireo izay mariako tsara etona fa hafa mihitsy ny règlement ka arak'izany ary dia ny tsara rehefa milalao isika dia manana fahamailona kely tsara mihitsy ka ny 30 minitra voalohany ihany no considérena na hoe iny ihany no raisina iny ihany no lalaovitsika fa tsy totaliana ny ambiny mba iarovana zany hoe misy ticket perdu na misy réclamation isika kapitandrema zany sika am'ireo match amical ao anatin'ny tranokalana ny bet 261 reo fa ny tsara kokoa dia mijery isika sur site aloha hoe ohatrany ahoana fomba ilalaovan'ireo ekipa an'ilay match mba alohany tena anaovantsika an'ilay paris mariako tsara etona fa ao anatin'ny pré-saison sika dia tatak'izay arakara miankina amin'izareo any fotony mpikarakara ilay lalao ilay izy fa tsy hoe miankina aty amin'ny tranokalana bet 261 tsy akory atsofoko rano ianareo amarana ity an'io ity amin'ny tormaso sambatra rampitso asabotsy dia manatena izay fa samy havitany aty dia manaraikitra faniriny avokoa isika malagasy rehetrarehetra amin'izay rampitso asabotsy zay marary soa ary tompoko